satria ao anatiny izany dia izay aty amin'ny université an'Antananarivo izao dia efa roa volana izay ihany tsy nisitraka ny karamanay izay tsy tokony ho takiana intsony tsy tsy manamboly ireo fitondram-panjakana amin'izao fa manamboly ireo fa inona ilay antony tsy andoavana an'ilay karaman'ny personnel administratif ny Madagasikara mihitsy izany ny fanambarana ministra moa dia miteny foana izy hatramin'izay hoe araka ny solotena izay nandeha tany amin'ny ministera dia nilaza ary efa mba nifampiresaka tamin'ny dafy ihany koa izay izay efa nanao niezaka izany zareo tao amin'ny ministera fa ny zavatra tiany ho atao a dia ny hoe amin'nyity semaine de 18 ity a tokony hivoaka ny karamanay roa volana kanefa ankehitriny mbola tsy misikitra ka izany a ny mpandraraha hatramin'izao dia mangataka izahay an'izay fandoavana fotsiny hoe aloavy ilay budget subvention heritaona an'ny université an'Antananarivo Antananarivo efa samy naray karama volana septambra sy oktobra daholy ho an'ny université an'Antananarivo manokana dia nisy kajy tsy nirindra par rapport amin'ilay fikajiana ny etana salaire izany hoe misy barème efa petraky ny mpanao izany eny anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny tetibola dia misy ny etat de salaire izay avy ao amin'ny dafin'ny université an'Antananarivo tsy mifanaraka izany ny fomba fikajianan'izy ireo a dia teo no nipetraka ny disadisa satria tsy afaka nanao validation an'izany teo anivon'ny ministeran'ny toekarena sy ny fitantanam-bola dia voatery tsy maintsy nasiana fivoriana intelo miataona nandaminana an'izay ny fandraisandraikitra amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana tao anatin'izany dia nanelanelana ary nampiravina ny disadisa ankehitriny ny ravina ny disadisa izay vao afaka nandefa ilay etat de salaire sy afaka nanome fankatoavana an'izany teo anivon'ny contrôle financier satria efa manaraka ny lamina sy ny izay voaja moa izany na voarakitry ny lalàna tokony hanaovana izany manambola pme